Misy antony aby olo jiaby matoa nitologno, misy antony aby olo jiaby matoa nitologno. Tsy amezan-tsigny zare raha te hahazo place, place io ka tsy amezagna zare moa izy io amezagna zôvy? Amezagna olo aby talôha aby take, amezagna olo aby efa tsy tiantsika aby. Fa za zegny mi-pour hoe zareo mba mendriky mahazo place noho ny tologno zay nataon-jare. Misy ny atao hoe fagnaboahan-kevitry malalaka, misy ny atao hoe compétence, misy ny atao hoe expérience sy ny sisa. Fa za manokagna de magnandrahandra ny atao hoe méritocratie ninahy. Ze olo nagnano no amiagna le raha. Oui, mila compétence, mila fahaizagna, oui, fa ze olo nagnano no amiagna, ze olo mendriky no amiagna le izy. Fa tsy hoe zay olo milatsadatsaka avy akagny fô no atao akeo, igny tsy de mety aminahy tsara beky. Zay par rapport amin'ny place. De efa hitantsika nomaly fô nesorigny ny gouverneur jiaby eran'i Madagasikara, tsy ny Sambava fa jiaby eran'i Madagasikara. Izy io de efa étape tsy maintsy nandalovagna. De eto za de magnano fisaoragna ny gouverneur ny faritry Sava leha vao niboaka. Azo lazaigny nagnano, azo lazaigny hendry na tagnatin'iregny tologno zay nataonay regny de nisy collaboration, tsy collaboration moa zegny satria zay nagnano demande tamin'ny préfet, de après o nisy fivoriagna niaraka tamin'ny autorité jiaby, de izy tsisy raha nikoragniny feky par rapport tamin'iregny, de isaoragna izy zegny tsy nitady gidragidra fa nirespecte ny procédure jiaby, de misaotra izy sady olo be an-tanàgna koa izy igny, de isaoragna. Nisy gidragidra hely zay vao tselatsela tamin'ny fitokanana raha aby igny, fa nagneky lalandava izy, nagneky ny feedback avy taminay, nagneky ny conseil avy taminay, de isaorako be zay, isaoragna zegny natao hoe politique io koa tsy place-ntegna ke mandra-pahafaty, tsy nilovainao, de kafa miova ny resaka politique, miova ny place, de ampahendregna nanaovantsika izy, de misaotra betsaka izy. Miandry ny resaka direction régionaux atsika, fa haintsika fa io tsy maintsy hiova, tsy maintsy hiova. Azovy no lasa ake igny mbola tsy hay tsara beky, fa zaha de miady ny hoe olo avy amin'ny faritry ny alefa amina direction régionaux, de olo normalement izy io avy amin'ny fampianarana, tokony zareo avy amin'ny fampianarana ny manolotro izy, fa tsy hoe milatsaka avy agny Antananarivo agny, milatsaka avy amina école azy vita avy Antananarivo agny ny anaovagna izy. Tsy tokony magnanjaigny eky zegny atsika, fa tokony miainga avy aty amin'ny fotony, tokony miainga avy aty amintsika ny nomination regny direction régionaux regny. Ny gouverneur moa mbola tsy hay hoe fidigny sa atolotro, fa normalement raha ny lalam-panorenana izy izay fidigny, fa mbola tsara ny tanterahana hatramin'izay, de tsy haintsika hoe fagnovoagna aty moa magnankory sy magnankory, de ho hitantsika io. Fa ny fangatahana anahy, ny iadivako, de mba zanaky ny faritry no agnatin'iregny direction régionaux regny, de olom-baovao fa tsy zay olo aby efa nisolelaka aby take hatramin'izay igny. Mahakasiky ny place, de nisy nataoko titre koa hoe ny olon-dehibe eto amintsika. Ny raha niadivagna tamin'ity tologno ty, ny adivan'ny tanora zay tany Taninarivo, de nitandrignesagna satria tsisy mpitandregny, mila misy olo mitandregny. Raha ohatra ka nitandrignesagna ny hetahetanjare, de tsy tonga amity atsika. De ho an'ny faritry koa, de iangaviako zay raha zay, mila tandrignesagna ny tanora, satria tato ato niboaka aby atsika olo maventy aby, maro mahay aby, spécialiste aby regny zay tegna jaiko mahay andre, afa firy taogna andre take, afa maîtrisenandre raha jiaby, mahay manokatra boky, mahay manokatra zao, nanokatra raha tamizao, namorogno raha tamizao, chapeau, mahay andre. Et ces flammes jaunes et bleues et la passion qui se consume. Anaovagna remerciement hely andre igny zany izy fotoagna nandiniky zegny hoe regny olo maventy sy olo mangantsika regny, de tokony mba amezagna attestation na tsy haiko reconnaissance na raha karaha zegny, tegna mahay andre. Fa amin'ity tologno araiky ty, de misy fangatahana ho andre za. Fangatahana ampahendrena, fangatahana alohan'andre andefa regny boky maro tsara aby regny sy ny proposition maro tsara aby regny aminay aty, de mba tiako andreo hitandregny ny tanora aloha, hitandregny hoe ino marina ma raha ilainay. Satria ndraikindraiky izy regny en décalage, tsy mifagnaraka amin'ny raha tadiavinay. Dia mba tiako andre hihaino zahay malôha. Agnontany hoe ino marina ma raha ilainandre tanora reto, dia après andre avake magnameo le fahendrena sy expertise nandre. Fangatahana anazy zegny. Ya. Dia araiky ty masiatsiaka ifonako, masiaka e, ifonako. Efa teo andre. Tagnatin'ny fotoagna maro. Niady teto, namorogno raha maro, nitondra teto. Nahavita, fa tsy nahavita namaha olagna anay matoa tsika tonga amin'ny any ty. Tsy nahavita namaha ny hetahetanay matoa tsika tonga amin'ny any ty. Ke mbola fangatahana fô ka. Ameza zahay amin'izay ny sehatra. Misy afa misotro ronono, misy afa zao, andeha amin'andre agny zay angala conseil kôfa tonga ny fotoagna. Fa amizao fotoagna zao malôha ameza zahay ny sehatra. Zay ny fangatahana. Dia misy remarque koa par rapport amin'ny leadership. Raha ohatra ka ny former élève ndreo dia tsy tokony andreky ny tadiavinay amin'ny androny ihany. Fa tokony afanahay zahay. Fa ny kobonina andre tako ny fahaizana, ny kobonina andre tako ny expertise, dia mbola andre fô magnano boky ilainay amin'ny androny niany ty. Dia za mampalahelo za zay raha zay. Atsika zay mpitondra aby take, atsika aby le mahay aby take, atsika expert aby take tamin'ny faritry Sava, tokony efa nisy relève teo. Tokony efa nipasenandre taminay ny fahaizana. Fa tsy tokony mbola andre eky malôha andeha antsovinay isaka misy raha tokony atao. Tanora mba mahay, tanora mba nandiniky. Hitanandre angamba tamin'igny raha igny ny sous-estimé ny Andry Rajoelina ny tanora. Nefa ke tanora mba hendry. Atsika magname tsigny zare, tanora aby reto amin'ny Facebook fô mitagna téléphone fô isan'andro. Fa navita nagnongana ny président. Donc andraisantsika leçon angamba zegny, ameza place ny tanora. Amin'ny herinandro io dia agnomagna fivoriagnana tanora maromaro zay amin'ny lafiny maro. Misy ny congrès, misy ny fangalagna hevitry, misy ny fagnomagna ny assise, marobe zay raha zay. Dia mba iangaviako zegny, atsika aby, zay mahay raha aby, expert aby, zay avy takegna fa nitondra take regny, ambilà malôha zahay hagnano. Zay avake magnatogno andre, alainay ny avinandre. Fa aza atao milatsaka avy agny an-dangitry karaha le mahazatra antsika fô le raha. Ty ny ampiasainandre, ty ny boky tokony ampiasainandre, ty ny hevitry tokony ampiasainandre. Tsy magnanjegny eky. Magnano ohatra antsika hoe mangala hevitra avy amin'ny fotony, zahay le fotony. Zay tanora le 75% ny fotony. Mahay manoratra, mahay magnano stratégie, mahay magnano montage de projet. Ataonay le raha, amboarinay le raha, dia agnatogno andre zahay angala hevitry nandre avake. Fa manjary mimaly fô tsika tamin'ny herinandro zao za misy coach, misy olo zay tegna hajaiko lasa mimalo aminazy za nohon'izay antony zay. Satria hoe ty ny raha tokony arahanandre efa miforogny aby le groupe dia zay vao ampiditra akao zahay. Dikan'izegny zahay le farany ampiditra akao. Nefa zahay le tokony voalohany ampiditra akao. Noho ny antony zahay le tanora, ninonay niany, zahay le niady. Ok, donc fangatahana zay raha zay mba hahatsara ny fiarahamonintsika, mba tonga antsika tsy miady. Ataontsika conseil de sage andre. Ok, sady misotro ronono andreny magname conseil zahay. Fa mbola malôha zahay agnaboaka hevitrinay dia après zay vao tonga ninandre. Fa tsy hoe théorie io tagny amin'ny 1960 nisoratanandreo zay tsy nitanterahanandre nandritra ny fotoagna maro no amaizanandre zahay. Dia mbola tsy miady amin'ilay raha tadiavinay fô, mbola mipody fô tsika. Ok, igny par rapport amin'olo maventy. Dia par rapport amin'ny sujet firy zay korokoragny eto resaka lavanily resako voalohany. Maro antsika fa midredidredy agny mahakasiky lavanily, tokony miova malaky ny prix, tokony magnanjao le prix. Tsisy miracle tompoko ny fiovagna. Tsisy miracle ny fiovagna. Mandeha tsikelikely io, politique io, international io, tsy miankina amintsika zaraiky. Raha ny tiantsika dia tonga dia miakatra ndray mipoaka ny prix ny lavanily. Fa tsy magnaraka zegny. Fa ny adivantsika voalohany malôha dia ho libre. Libre antsika zao. Afaka mamoaka hevitra olo jiaby, afaka magnasaha président ny tegna saha président, afaka magnaboaka sarina premier ministre ny tegna aboaka sarina premier ministre. Vita malôha igny, libre atsika zao, voadio igny, madio aby ny gouvernement, ny ministra, hiditra amin'ny gouverneur atsika zao, hiditra amin'ny régionaux atsika, voadio aloha igny, de anomboko vaovao atsika agnatsara izy igny par rapport amin'ny lafiny lavanily. De par rapport amin'ny fédéralisme zy angamba tokony hoe asiagna fampianarana malôha ino marina ny fédéralisme, satria hindrahindraintsika zahay mila fédéralisme, de ampianarana tsara malôha ino marina ny fédéralisme, de ino ny impact nazy, afa vitantsika zao ve sa tsy vitantsika zao. Za amy fo tsy miangatra de magniry ny fédéralisme, fa tsy mbola zao to, tsy mbola niany atsika afaka magnano zegny, na atsika zao mbola base, mbola racine, mbola vahany no apetraka antsika. Aiza ny expert, aiza ny olo andeha apetraka antsika ake, akory ny fomba andeha andrindrantsika zegny? Tsy niany magnano ohatry lavanily, tsy niany ny atongavana amin'ny fédéralisme, de mbola apetraka agnatin'ny lalam-panorenana zegny. Fagnamboarana lalam-panorenana zegny tsy raha vitavita ndray mipoka, fa misy assise communale, tsy haiko, na fokontany na régional, zay vao national. Maro mano olo mahay lalàgna par rapport amizegny, fa za manokagna de miady ny fédéralisme, fa amin'ny fotoagna zay mahamety izy, fa tsy hoe ho tonga niany. Atsika manko mafana fo loatra, aleo malemilemy hely. Za zao nagnano méditation ny moaly mba alemilemy hely.